Vatsoa Beril avy any Andilana avaratra Ambatondrazaka 7 kilao no saron'ny polisy Arena Kibonitany teto Andrenivohitra. Nahazo fotodrafitrasa lehibe ho an'ny ady amin'ny kolikoly Fianarantsoa araky ny velorano ny filohampirenena. Tsy afaka ivona amin'ilay lalàna vaovao 24 tsipika aotraotra enina ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara hoy ny tale jeneral ny serasera izay nandray ny asany tamin'ny fomba ofisialy androany. Indroary ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy. Zoma fa 7 volana Jolay 2024 akory aletsika jiaby tonga sondray ato anatin'ny fampalalambavao ny televiziona malagasy amin'ny team matonal team kaikantsika anaraka izany hatramin'ny farany hanomboantsika ny tapany voalohany ny fampalalambavao nisy androany ny fiaonany Flo Andry Rajoelina sy ireo gouverneur paritra eto Madagasikara izay natao teny amin'ny lapam-panjakana iavolo fiaonana izay nianoany filohan'ny republika ny tatitry ny asa papandrosoana izay napetraka sy tokony ho tanterana aingana any amin'ny faritra rehetra manerina ny Madagasikara. Tojo fanomezana sy Andry Rajoelina. Nanaovana jeritodika tamin'ity fiaonana ity ireo asa vita tao anatin'ny enim-bolana voalohany isaky ny faritra. Nojerena ihany koa ireo andalam-panatanterahana. Nambaran'ny Flo fa mila tsaraina ny fomba fiasa manomboka eto, mila vokatra mivaingana sy aingana kokoa, ka misy ireo tetika asa foezaka, eo ihany koa ireo lavitrezaka ho ataon'ny gouvernora tsirairay. Zay moa ny antony nametrahana ny gouvernora ny faritra, izay tena isahana mihitsy ny tsy ny fifandraisana amin'ireo collectivité décentralisée na ireo ambaratonga ny ben'ny tanàna izay miara-miasa akaiky aminareo gouvernora-ny faritra ihany zany fa indrindrindrindra ny asa fampandrosoana any fotony amin'ny lafiny rehetrarehetra, na io amin'ny lafiny fahasalamana, na io amin'ny lafiny fandriampahalemana, na io amin'ny lafiny infrastructure ny lalana rehetra izay tokony ho atao, fa indrindra ny foto-drafitrasa rehetrarehetra manakaiky ny vahoaka. Anisan'ny atao laram-pahamehana ny fametrahana foto-drafitrasa maharitra, omena sehatra kokoa ireo gouvernora amin'ny fanatanterahana sy ny fanaraha-maso azy ireny. Tsy maintsy atao laram-pahamehana ny fanamboarana ny lalana mba ahafahan'ny mponina mivezivezy aloha voalohany dia ahafahana ihany koa mamoaka vokatra. Eo ihany koa ny fanamboarana tsena. Ny tsena manara-penitra aty amin'ny Andrenivohitra sy ny ohatran'izay ny resaka foto-drafitrasa mikasika fanatanjahantena dia ny fanatsarana ny tanàna indrindrandrindra. Ho atao laram-pahamehana koa zany ny fametrahana jiro na mandeha amin'ny masoandro io na mandeha amin'ny zavatra hafa ihany koa na tsy Andrenivohitra ihany fa ambanivolo. Isaky ny 2 volana eo dia isy ny fiaonana eo amin'ny filohan'ny republika sy ny gouvernora toy ity natao teto amin'ny lapam-panjakana iavolo ity. Mba ahafahana manamafy ny fomba fiarah-miasa eo anivon'ny faritra sy ny filohan'ny republika. Izy ireny dia mitodika amin'ny vatana zany ny faritra manomboka amin'izao eny anivon'ny commune tsirairay, satria ny gouvernora dia miandraikitra amin'ny vatana ny fampandrosoana ny fotony eo amin'ny resaka développement zany eny amin'ny commune. Raha ho an'ny ministry ny ati-tany sy ny fitsinjaram-pahefana, efa firosoana amin'ny fitsinjaram-pahefana tena izy ny fanatanterahana ny fiainana toy izao. Efa nomboka rahateo ny fampiarana ny lettre de politique de décentralisation émergente izay efa nankatoavin'ny filan-kevitry ny ministra ary efa lany teo anivon'ny parlementarotonta. Efa anisany hevitra nalaina teto amin'ny niaraka tamin'ny gouverneur rehetra koa zany ny irosotsika amin'izany mba irosotsika amin'izay tena hoe fampandrosoana eny fotony mba iroson'ny firenena malagasy ray manontolo ary araky ny lazain'ny filohan'ny republika ombeniombeny moa dia tsy hisy ho adino na iray ara i district amin'izay. Mahakasika ny faritra fahatelo amby roapolo izay voaresaka teto ihany koa nambaran'ny Flo fa tsy ho ela ihany koa ny fametrahana izany. Ivatka eo amin'ny pejy ny toe-karena isika anatin'ny fanadiovana fanatsarana ary fanavaozana ny fitantanana ny sehatra iandreketany ny ministera ny Arena Kibonitany sy ny loharano-karena stratéjika nahitambokany indray ny etsika tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny fitrandrana sy ny fivarotana Vatsoa Antsokosoko. Miorariniana sy Rodriguez Afmaly. Vatsoa Beril avy any Andilana avaratra Ambatondrazaka milanja 7 kilao no saron'ny polisy ny Arena Kibonitany teto Andrenivohitra
teny ampelatana ny mpividy vato tsy ara-dalàna. Nandritry ny fisavana nataon'ny tompon'andraikitra tsy nisy ny antota taratasy fanamarinana fitazonana. Teratany vahiny valo no voasambotra tamin'ity raharaha ity ary efa mandeha ny fanadihadiana. Eo am-piandrasana ny vokatra izany dia napetraka amin'ny fitehirizana azo antoka amin'ny banky foiben'ny Madagasikara ireo vatosoa ireo. Zany manatanteraka ny fanenjehana sy ny pisipisiny rehetra mahakasika an'izany dia apetraka amin'ny toerana azo antoka aloha ireo vato ireo. Ary eto dia ambaratra any fa fongorona hatramin'ny farany ny fitrandrahana sy ny trafika tsy ara-dalàna mahakasika an'izany vato sarobidy firenena izany mba ahafahana mitondra fampandrosoana tokoa amin'ny firenena. Nampatsiahivy ny tompon'andraikitra fa misy ny lalàna mifeny fikirakirana renan-kibon'ny tany, manomboka amin'ny fitrandrahana, mandalo amin'ny fivarotana, ny fitazonana, ny fitaterana ary ny fanondranana izany. Misy ihany koa ny lalàna mamaritra ny antota taratasy ahafahana manatanteraka ny asa mandidina ity fikirakirana renan-kibon'ny tany ity. Mandidina ny fahamatsin-drano kosa natolotra tamin'ny fomba ofisialy Androany teny Ankorondrano ireo fiara lehibe 5 fitaterana rano avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny alalan'ny tetikasa produira ho an'ny ministeran'ny rano. Tolo-tanana moa izay amahana ny olan'ny rano any Atsimo sy eto Andrenivohitra. Agny Baovao ny Aina Rabetany sy Jakira Kotomanga. Hitondrany ny fanjakana Tantsoroka hamana ny olana tsy fampindrano amin'ireo faritra sasany eto Andrenivohitra sy any Atsimonosy no tanjona amin'izao fanolorana fiara be 5 fitaterana rano ho an'ny ministeran'ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana izao. Fanomezana avy amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy amin'ny alalan'ilay tetikasa produira izay novatsiny ny banky iraisam-pirenena vola. Fandraisana anjara ihany koa amin'ny ady amin'ny Covid-19 sy ny amehana mifahatra amin'ny antony maro lafy. Vaolana foiezaka ihany izy io isa taona tratra ny fiovavan'ny toetrandro dia hitantsika fa mihamafy hatrany ilay tsy fisiana rano noho ny loharano izany dia eo ihany ny tsy fiarovantsika an'ireo sahandrika amin'ny ahafahan'ireo loharano manome an'ireo rano ho an'ny olombelona izay entina mamatsy rano fisotro madio ho an'ny tanan-dehibe na ho an'ny tanàna izany. Ny hitantsika fa mafy ny fiatraikan'ilay ahitany amin'izao tsika amin'ny teny izao rehefa ho avy indray izy io rehefa miomana sahady satria mijery ihany koa tsika n'ilay resaka ataontsika hoe résilience izay ao anatin'ny tetikasa produire izany résilience ary mijery koa tsika ho an'ny Atsimo hoe ahoana ny fahafahana tsy miditra amin'ny amehana ihany fa hiditra ihany koa ahoana ny fahavitatenan'ireo mponinareo mba ahafahany miatrika ny izay fiovavan'ny toetrandro izay fa ihany koa ny mba hampitombony ny fidiram-bolany amin'ny resaka fitadiavana izany. Mahazaka rano 20 metatra toratelo tsirairay avy moa ireto fiarabe fitaterana rano ireto. Mandidina ny ady amin'ny kolokolo kosa endrika iray ampisehoany fitondram-panjakana ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara ny fananganana fotodrafitrasa eo amin'io sehatra io izay no nambara ny ministry ny fitsarana nandritra ny fitokanana ny trano vaovao ny Bianco any Fianarantsoa. Solitenanay any antoerana. Efitrano lehibe misy rihana roa ahitana ireo efitra rehetra mifanaraka amin'ny vaninandro amin'izao fotoana izao. Efitra fivoriana toerana fanatotosana fandaharana alefa amina haino manjery birao samihafa araka ny sokazina mifanaraka amin'ny rafitra misy ao amin'ny Bianco. Ity no fotodrafitrasa lehibe nahorina ho an'ny Bianco Fianarantsoa izay tafiditra amin'ny velorano fahatelo ny filoham-pirenena. Nisy petrahany to zany andriamatotale jeneraly dia fampisehoana fa amin'ny fitondram-panjakana ny amin'ny hoe fahavononana hialana amin'izany rehetrarehetra zany. Raha eo amin'ny lafin'ny ralagna no finidy tato ho ato dia efa ny ordonnance mikasika ny recouvrement des avoirs illicites dia efa lany tao amin'ny antenimieram-pirenena tamin'ny tondasa. Fa ny fametrahana an'ilay birao sisa hanao an'ilay ny filazana hoe fanagezana, fangalana, fitazomana ny arena hazo amin'ny tsy fahongazana na ny fahalotoana na eto atoerana zany na ny velany. Mino ngay fa tsy hoela dia ho lany ao amin'ny conseil des ministres io resaka fametrahana n'ilay birao isahana ny fanagezana ny fananana azo na harena azo amin'ny fahalotoana. Natao izao mba hazahoana vokatra sy hanatratrarana tanjona dia ny famongorana ny kolikoly amin'ny endriny rehetra.
tena vola madiodio ny fitondram-panjakana ny lalaovana zao fotodrafitr'azy zao ary nolazaina tao anatin'ny fandraisam-pitenenana fa hoe rehefa manao zavatra dia manao zavatra tsara mba ho taafiny ny hafa ihany koa dia ny volany oety manana moa tsy afeniny zany satria tao anatin'ny teti-bola izay entina nomena ny raomaly tena dina mikolokolo ray miliara ariary no nanatanterahana an'izao fotodrafitr'asa izao ary tena atao hoe rehefa manao zavatra tsika zany dia mahavita mety tsy voatery miakin'ny foana rehefa misy ny finiavana ty hanao zavatra izao rehetrarehetra zao natao dia ny fahatsapany fitondram-panjakana ny mahazava-dehibe miady ny kolokolo eto amin'ny tany sy ny firenena izay tarehiny raomaly tena dina mikolokolo. Ny sabotsy 10 Jolay izao dia hisy ny famelabelaran-kevitra arahina-hevitra mitondra ny lohateny hoe fandraharahana ara-toekarena madio fanohitra ny ady amin'ny kolikoly. Eo amin'ny ady amin'ny kolikoly aty Afrika kosa misongadina i Madagasikara araka ny nambarany filohan'ny filan-kevitra sy fankakevitra ny vondrona afrikanina momba ny kolikoly any vondrona afrikanina ndria mifidy Jean-Louis tohizana ny ezaka ho izy nandritra ny fanamarina ny andro afrikanina iadina amin'ny fahalovana atao amin'ny efitrano malalaky ny ministerany raharaham-bahiny nandrianina Razafindra Maro sy Roger Andriamanalina. Ny fananana ny Bianco, ny Samifine, ny komity fiarovana ny fahintsinana ny CSI, ny PAC, ny fananana ny antokon-draharaha miady amin'ny osika na ny agence antifraude eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika dia fitaovana sy rafitra efa eo am-pelatanan'i Madagasikara ampiadina amin'ny kolikoly. Nambaran'ny filohan'ny filan-kevitra sy fankakevitra ny vondrona afrikanina momba ny kolikoly io nandritra ny andro natokana ity vondrona ity iadina amin'ny fahalovana. Ny eo amin'ny sehatry ny firenena afrikanina no jerena dia tsika dia isan'ny firenena afrikanina manana ny rafitra sy ny lalàna ampy ahafahana miady amin'ny kolikoly ary isan'izany fananantsika izany fitaovana sy rafitra iadina amin'ny kolikoly zany no isan'ny mampisongadina be lehibe atsika zany amin'ny ady amin'ny kolikoly. Ny ady amin'ny kolikoly io zavatra lavitrezaka io ary tsy ho azonao anatin'ny dray mandeha daholo ny zavatra rehetrarehetra tokony ilaina fa misy dingana alaina tsikelikely mandroso foana amin'ny fametrahana ny rafitra sy ny lalàna idina amin'ny kolikoly ary zay ny ezaka tokony ataontsika. Notsehivin'ny ministry ny raharaham-bahiny nandritra ny fanamariana ny andro afrikanina idina amin'ny kolikoly ihany koa ny fanapahan-kevitra ny filan-kevitra ny ministra mikasika ny famerana ny vola vahiny miditra sy mivoaka eto Madagasikara. Dinina tamin'ny filan-kevitry ministra tamin'ny farany teo zany dia ferana ny isan'ny vola vahiny miditra sy mivoaka eto Madagasikara mba tsy sintsony ny famoahana vola be dia be avy any na fampidirana vola ty tsy fantatra hoe avy aiza nisy azy. Manana anjara andraikitra manoloana ny ady amin'ny kolikoly ihany koa ny vondrona ara-toekarena aty Afrika ny fampizaratra kefa teto ireo tompon'andraikitra anatratrarana ny tanjona dia Afrika lavitry ny fahalovana. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana niditra tamin'ny andro faharoa ny fikaonan-doha andrafetana ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana eto Madagasikara izay natao tetsy amin'ny Carleton ny avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy niaraka tsy miankina sendika fiarahamonim-pirenena moa no ny fampizara torohevitra androany Miora Arniaina Ainarabetany Ariraki Rakotomanga. Ny fifampizarana tolo-kevitra navaozana ireo lalàna mifeny rafim-pampianarana eto Madagasikara ifanaraka amin'izao vanim-potoana izao ny tokony ho fitsipim-pitondran-tena ho an'ny mpampianatra sy ny mpanabe ary ny famariparitana ny teti-bola natanterahana ny viana ireo indray no teboka lehibe ny fantohana ity andro faharoa amin'ny fikaonan-doha ho an'ny teti-pivoarana amin'ny fanabeazana eto Madagasikara ity ka ny arahany avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena ny tsy miankina ireo sindika ary ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Ny tanjona moa ao anatin'ity PSE ity dia ny fanatsarana trano ny rafim-pampianarana misy eto Madagasikara mba rafim-pampianarana manakaiky ny vahoaka rafim-pampianarana mamaly ny filan'ny Madagasikara ary rafim-pampianarana ihany koa zay mifandray sy manaraka ny lenta iraisam-pirenena. Efa miroso ny système LMD ho ny ministra teto anarahana ny fenitra iraisam-pirenena. Tsy maintsy miditra amin'izay système izay tsika ary mametraka an'izay hatrany mba ahafahan'ireo voaofana sy ny
diplômé moa zany eto amintsika rehefa andeha hanohy fianarana ny velana izy a na hiditra amin'ny sehitry ny asa iraisam-pirenena zany a dia misy ny fankatoavana sy ny fanekena an'ireo mari-pahaizana izay navoaka teto amintsika. Tsy hijanona eto fa mbola isy ny fikaonandoha manaraka amaranana sy andravonana ny asa ao aoriana izao 3 andro izao. 3 andro ihany nananantsika teto ary tapakandro isaky ny loha hevitra zany a nakana ny hevitry ny anafatra rehetrarehetra sy ny olona teto Antananarivo dia mbola manana fotoana ihany ny namana rehetra izay misehatra amin'ny fanabeazana zany mbola mitondra ny tolo-kevitra avy any aminy fa ny ekipa ministera kosa miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka rehetra izay hiaraka handrafitra andre mandeha hanampy ny fintikevitra izay hoentiny isaky ny hariva izay fantatra fa mbola tsy tena feno dia ho ampiana iny a dia manao ny analizy tanteraka amin'izay a mitondra n'izany feedback rehetrarehetra zany mba ho hanatsarana an'ireo tolo-kevitra reo. Kendrena ho vita mialohan'ny faran'ity taona raika amin'ny 2024 ity ireo antota-kevitra voarakitra ao anatin'ny PSE. Fa anisan'ny vaindohan-draharaha ho an'ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa kosa ny fandrafetana ireo référentiel na karazana sampam-piofanana maro no efa vita. Androany dia niditra tamin'ireo sampam-piofanana afaka omena ireo olona manana fahasembanana. Miorarinena sy Rodriguez Afmahaly no hitatitra an'izay. Faritana mandritra ity atrikasa ity ireo fenitra tokony ho hita amin'ireo sampam-piofanana omena ireo olona manana fahasembanana. Jerena manokana amin'izany ny hoe ahoana no fomba ampitana fahalalana ho azy ireo amin'ny sampam-piofanana fambolena an-tanan-dehibe sy ny mekanika moto. Ny tanjona dia hoe tsy ho atao ivelan'ny fiarahamonina izy fa omena fahaizana sy fahaiza-manao mba handray anjara feno eo anivon'ny fiarahamonina. Ary izany fandraisan'ny anjara feno zany dia anjara birikiny amin'ny fampandrosoana lovain-jafy. Possible zany rehefa manana izy a compétence izay ho farita anatin'ity atrikasa ity moa zany hoe inona daholo ireo compétence reo ahoana ny fomba anofanana an'ireo tanora izay manana fahasembanan'ireo fa inona fa ho betsaka ny établissement rehefa avy eo afaka anatanteraka ny formation rehefa voarafitra reto référentiel reto. Tanjony fandaharana asa miary ny ananan'ireo olona manana fahasembanana fizaka-teny ara-toekarena. Izay no antony namola volana ireo antota-kevitra ampanarahana fenitra ireo. Misy zany fampiofanana izay ampanaovan'ireo le centre de formation ireo dia rehefa avy eo le olona voahofanao jerentsika hoe omena mety équipement ahafahany miasa ohatr'izany mba anatanterahana le anisan'ny tanjon'ny projet miary mantsy ny fizaka-tenan'ny olona manana fahasembanana eo amin'ny lafin'ny ara-bola sy ny ara-toekarena dia izay misy ny antony anaovana le tetikasa zany. Ankoatra ny fambolena an-tanan-dehibe sy ny mekanika moto, maro ireo seha-piofanana efa azon'ny olona manana fahasembanana idirana amin'ireo faritra 3 hiasan'ny fandaharana asa miary. Ivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika manoloana ny feo miely fa misy ny disadisa eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarmarie-pirenena dia naneho ny heviny momba izay indrindra ny generaly Richard Ravalomanana no resany tamin'io ihany koa ny manodidina ilay fikasana famonoana azy. Olivier Andriambololo-Miatsa. Ela izy no re zany tamin'izay moa zany misy ministra 5 tena hoe atao lasibatra atao io zany dia tanjona moa tamin'izany fotoana zany raha ny vaovao nampitaina taminay dia hoe atao izay tsy hampisy an'le fankalazana ny fetim-pirenena ao amin'ny kianja Barea satria mamiratra loatra le kianja Barea dia tsy zaka mihitsy an'le zavatra natao iny. Dia ny zavatra nisy zany tafiditra tany moa zany le élément de renseignement anay zany dia hoe amin'ity herinandro ity alohan'ny faha 20 jiona atao izay zavatra hipoaka rehefa tsy naomby le fitariana olona ikorotana sy ny sisa reny zany. Za zany tsy nino an'le izy moa zany ny tena marina zany napakevitra tsy hoe aleo samborina mihitsy olona amin'izay mino saiko fa misy io zavatra io. Ezaka niditra farak'izay tafiditra teny fa tsisy tafiditra tsony zany teny amin'ny trésorerie. Dia zay zany le resaka politika hoe manelingelina mihitsy zany ny fisina zany na ninona an'izay rehefa eo io tsy vita zany zavatra rehetrarehetra zany fa ny teo aloha vita daholo.
dia le mpanao-kidnapping ndray koa zany zay sika ao anatin'ireo le nampiasain'ireo re ianareo tsara nitatitra nataony a reo koa zany sorena hoe io no mahatonga amin'ny fihinanana tsy izy nisy gendarme nke nanao kidnapping nanao attaque-armée nanao inona fa nizay tonga tratra nanao adalany reo a dia zany teny hoe tsy mila n'izany ntsony ny gendarmerie dia voaroaka tamin'ny gendarmerie zany reo olona reo dia reny zany ao anatin'le lonolonokio hoe enao no nandroaka ny tsy ho gendarme intsony dia tafiditra tao anatin'le lonolono zany zay raha ny makasika ny fifandraisana eo amin'ny sekretera-mpanjakana miadidiny gendarmerie sy ny solombavim-bahoaka kosa indray dia tsy marina ny filazana fa vaky ny ady eo amin'ny rotota zao nareo vao nahita teo misy député maromaro efa miona tamiko dia io koa mbola misy mbola miona aminahy zavatra fampitelefona zay kisanandro fampiresaka amina député voany tao amin'ny braoaka tao a misy député mpanohatra manaratsy be anahy ka efa niraisiko tao amin'ny brao tao miresaka zay mifany hoe ahoana ny ampandrina fahalemana any amin'ny faritra misy azy ary raha milamina ny tany sy ny fanjakana amin'ny mandat manaraka mety mbola ho lany le député tombontsoa-pirenena filaminan'ny vahoaka ny tokony masoany rehetra hoy ny sekretera-mpanjakana miadidiny gendarmerie-pirenena mpamokatra fandriam-pahalemana ny tafika hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena raha nametraka ny faritany fiarovana tany Menabe izay narahana fampafantarana ny rafitra vaovao ny tafika malagasy. Isabelle Joda, Celestine. Fiaraha-mijoro araina fifanomezan-tanana no ahafahana hamongotra ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara izay isany ivelirany voalohany filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ka faritra mena amin'izany ny faritra Menabe izay fantatra fa avy any atsimo ny Maintrano hatrany Beloha-sur-Mer distrikany Morondava faritra Menabe. Faritra faharoa nanaovan'ny ministry ny fiarovam-pirenena fidinana ny faritra Menabe izay iraky ny premier ministre lehibe ny gouvernement manoloana izany ka napetraka ny faritany fiarovana ny fandriam-pahalemana Tsirbina ty amin'ny faritra Menabe sy Melaky izay naraina fampahafantarana ny rafitra vaovaon'ny tafika. Foana ny faritany miaramila teo aloha izay misy anakenina fa lasa faritany fiarovana sy filaminana na hoe zone de défense et de sécurité folo kosa izy ankehitriny. Eto a Morondava zany dia misy atao hoe zone de défense et de sécurité ny Tsirbihana ary efa voatendry tao anatin'ny filakevitry ministre moa ny général zay nandraikitra an'izany zay ambany fahefahany andriamatoa généraly lehibe ny état-major nireo tafika na hoe chef de l'état-major des armées zay voatendry voaingana ihany koa izy ireo zany no andrafitra ny opération rehetra atao amin'ny faritra fiadidiny commandant de zone de défense et de sécurité. Fantatrareo ihany koa fa misy raha atao hoe délégué militaire régional ary amin'ity faritra ity zany atao amin'ny zone de défense et de sécurité dia misy délégation militaire régionale misy roa Tenery Melaky sy eto Menabe zany zay efa voatendry ary izy ireo dia iasa akaiky amin'ny gouverneur sy ny préfet de région. Voavany olany vahoaka hoe ny préfet ny Morondava Samuel Nandrialiva Doris sy ny ben'ny tanàna mpisolo toerana raha nankasitraka ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ary manampy izany ihany koa ny dinany Menabe raha efa tafapetraka avokoa ireo komity eny ifotony. Tapany faharoa ny fampahalalam-baovao ny pejy serasera no hanomboantsika izany. Nandray ny asany manomboka androany ny tale général ny serasera mambahoaka fetrany aina. Ifantoka amin'ny fampiarana ilay lalàna 24 tsipika aotraotra enina ny asa ho atao hoy izy anisan'izany ny fanadiovana ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara sy ny fampiofanana mpanao gazety matianina. Vola Rafarasosy Roger Andriamanala no hitaritra an'izay. Tsy sy afaka ivona amin'ilay lalàna vaovao 24 tsipika aotraotra enina ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara hoy ny tale général ny serasera mambahoaka fetrany aina Rakotodrasoava iantoka ny serasera ho an'ny daolobe sy ny fanjakana manakaiky vahoaka ireo no anisany ho ataony vaindohan-draharaha. Ny lara-pamiatsika hatramin'izay ary tsy miova
dia eo aloha ny fampanarahana ny lalàna izay mifehy ny serasera amin'ny ankapobeny. Izay ho an'ny tontolon'ny hoe serasera amin'ny haino aman-jery. Fa isan'ny asa lehibe ato anatin'ny direction générale en communication ihany koa ilay hoe fanjakana manakaiky vahoaka amin'ny alalan'ny ivotoro zany dia ny fanohizana an'ireny tetikasa ireny. Dia manana ihany koa direction anankiray isika izay manao an'ilay antsona hoe fizarana vaovao ho amin'ny daholobe fa ho an'ny iraisam-pirenena ihany koa lanonana fanokafana sy fampahafantarana an'ilay dépêche informative taratra no ataontsika amin'ny herin'ny androany. Hotohizana ihany koa ny fanadiovana ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety sy ny fanofanana mpanao gazety matianina araka ny fandaharan'asa ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Efa hitantsika fa efa miditra amin'ny deuxième promotion isika amin'ilay fandaharan'asa mitoy ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina amin'ny fanofanana ho matianina ny mpanao gazety dia miditra ihany koa isika amin'ny promotion voalohany amin'ilay fanofanana ho matianina ny mpanentana fandarana na io amin'ny fahitalavitra na io amin'ny radio zany. Ankoatr'izay ny assainissement ny fanadiovana izay mitohy hatrany ny fanadiovana ny tontolon'ny haino aman-jery fa ny fanadiovana ihany koa ny tontolon'ny hoe fanaovan-gazety amin'ny alalan'ny internet na ny presse en ligne. Tafiditra amin'ilay asa fanadiovana tao ny fitsinjarana karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety. Ny asa tampahaleovantena ilay commission paritaire mikarakara izany ho hiatrany ny tale général ny serasera. Raha tsy misy ny fiovana amin'ny herinandro izy ireo mampiantso mpanao gazety milaza vaovao misy kokoa mikasika an'izay karatra mamatiana ny mpanao gazety izay tena ny asa ary nijery amin'ny antsipiriany antota taratasy ilay commission paritaire. Nandray ny asany tamin'ny fomba ofisialy ny tale général vaovao ny serasera mambahoaka fetrany aina Rakotodrasoava nambaran'ny sekretera général ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina teto fa tsy olom-baovao amin'ny asa fanaovan-gazety izy efa nitazona vonjimaiky io andraikitra io ampitraikefa ary mahafehy tsara ilay lalàna 24 tsipika aotraotra enina mifeny haino vakijery antony nametrahana ny fitokisana taminy. Eo anivo ny fitaterana anabakabaka kosa anatin'ny fametrahana tanteraka ny fahaiza mitantana sy fangararana amin'izao fotoana izao ny orinasa ADEMA indrindra ho an'ireo seranam-piaramanidina madinika vao nosokafana. Antony nanaovan'izy ireo ny fampiofanana ireo olona misehatra amin'ny tsenam-barom-panjakana nandritra ny efatrandro atao amin'ny Fohibeny Tetsy Ivato. Natao Mayafy. Misokatra ho an'ny rehetra na ilay atao hoe circulation aérienne publique ireo seranam-piaramanidina madinika 970 vaovao eto Madagasikara ho hita ilay général ny ADEMA. Midika izay fa tsy maintsy mametraka ny fenitra amin'ny lafiny rehetra ity orinasa ity mba hampandeha araka ny tokony ho izy ny asa sy ny tolotra omena ao anatiny. Isan'izany ohatra ny fametrahana orinasa na olona mpitantana ireny seranam-piaramanidina ireny. Mizara roa ny tolotra ato anatin'ny ADEMA misy ilay hoe tsenam-barotra amin'ny resaka passation des marchés amin'ny marché public fa misy indray le loi de partenariat izay itadiavantsika indray mpiarany ombinantoka eo amin'ny fitantanana indray ny seranam-piaramanidina. Iny zany le nahatonga ny ADEMA nanao appel manifestation d'intérêt tamin'ny 2017 18 19 reny dia nahatatsika nireo andiny voalohany nisa valo izy ireo mitantana an'ilay seranam-piaramanidina madinika izay misa eo amin'ny 46 izy amin'izao fotoana izao tao anatin'ny andiny voalohany zany zao ry Antala, ry Voemara, ry Mananara, Atrandro Maintirano sy ry Manakara, Zanaralava, Morombe sy ny sisa ireny. Ny andiny faharoa dia izay isaoranay be lehibe ny fitoram-panjakana izay nitapahana teo anivon'ny gouvernement tamin'ny 19 avril dia nanekena ireo andiny faharoa satria ny partenaire indray zany dia tsy maintsy mahazo ny fankatravy ny fitoram-panjakana ihany koa. Dia efatra amby folo izy ireo misy feo an-dalan'ny fikirakara zany izay fotoana izao tsy ho ela nitretina ny faramin'ny tevirana teo dia ho soniavina ny fanarahana amin'izy ireo. Noho izay antony izay indrindra no nahatonga ty fampiofanana momba ny tsenam-barom-panjakana ity ahafahana mahafeny atao hoe tolobidy isan-karazany amin'ny fampandehanana ny asa ao anatin'ny fahaiza mitantana. Tafiditra ao anatin'ny politika ny orinasa ADEMA direction générale
ny fametana le hoe orinasa tsara tantana. Ny orinasa tsara tantana zany a dia hitarafana azy ireny tsenam-barotra samihafa kely satria dia matetika mivery vola ny orinasa rehefa tsy voafehy eo lafiny tolobidy io. Ny ARMP mazava ho azy ny tompon'antoka tamin'ny fampiofanana nanazavana misimisy kokoa ny lalàna sy ny lalana tsy maintsy aleha amin'ny tsenam-bary-mpanjakana. Ny 300 ny mpiasa teto anivon'ny ADEMA nandray anjara tao anatin'ny efarana izany hoe 12 no isan'izy ireo. Mandidina ny fifamoivoizana an-tanety kosa miainga amin'ny fanabeazana ireo olom-pirenena amin'ny fanajana ny fitsipika fampiasa eny amin'ny lalana no fisorohana ny loza isan'izany tsy maintsy akana sisiny ankavanana rehefa mitondra fiara. Hitondra ny antsipriana izay voahirana Espérance Ernirina Rasoloarjona. Tafiditra anatin'ny lalàna mifeny fifamoivoizana ary efa niatra teto Madagasikara ny fandehanan'ny fiara sy moto any amin'ny sisiny havanan-dalana rehefa amin'ny arabe mahazaka fiara roa mandroso ary roa miverina toy ny eto amin'ny Rokady Arivo. No amafisina ny tsy maintsy hanajana io fitsipika io ho an'ny mpampiasa lalàna rehetra eto satria ny antony dia mety tsy hitovy ny tanjaka ny fiara sy izay mety abean'ny fiara dia noho izany misery à droite rehefa mandeha amin'izy ity indrindra ho an'ireo fiara izay somary vaventiventy fa kosa natao foarana na hisongonana ny sisiny havia ny olana ara-teknika mety isy anilanilany eny dia ahafahan'ny hafa mahafantatra hoe atofoana ny lalana malalaka ahafahan'ny lalana tsy ho tsetsina mihitsy zany. Ohatr'izay koa zany fitsipika fampifehezana amin'ity Rokady. Marihana fa tsy azo anaovana pointe na ireny fifananana hafainganam-pandeha ireny ihany koa ny Rokady na dia tsara sy malalaka aza ny fotodrafitrasa izay anaovan'ny Ministera ny serasera sy ny kolontsaina ary ny polisy pirenena fanentanana. Fa notolora ny foibe fitsarana fiarakodia 1000 fanotana dika mitovy plaque chassis tsy azo atao osika daholo ny fitoerana fitsirina fiarakodia isam-paritany anjara ny faritany ny Fianarantsoa no natolotra omaly. Angelo Randrianomanana TV amin'ny Fianarantsoa. Ialana amin'ny kolikoly, ny osika, ny varomaizina amin'ny tontolon'ny fandrarana ara-piarakodia no isan'ny namana ilay voka-pikaroana vaovao dia ny appareil informatisé duplicateur de plaques chassis ho an'ny toby fitsarana fiarakodia. Fitaovana mahomby no foron'ny malagasy iray. Dia na simba izy io ao amin'ny tomobilitsika ao na very izay tsy tandritandry ny mpanamboatra tomobile indraindray. Dia rehefa misy izay zavatra izay dia manatona ny foibe fitsarana ny fitoerana fitsarana fiarakodia. Misy tsika mbola voasito ny olona sasany any amin'ny gazety, any amin'ny Facebook any misy mivarotra taratasina tomobile, carte grise fotsiny, tsisy vatana tomobile. Any ambadika indray misy mivarotra tomobile fotsiny, tsisy taratasy. Nefa dia tsy hifanentana mihitsy ireo zavatra anankiroa ireo fa ny taratasy ny tomobile anankiray dia misy taratasy izay atao hoe carte grise. Noho ny fahamaroan'ny fiarakodia misy eto Madagasikara, fomba fiasa vaovao mitondra makany amin'ny fitandroana ny fanajana ireo fitsipiky ny fifamoivoizana no tanjona kendrena. Ny sécurisé zany hain'ny olona sy ny fananany zay faharoa zay zany dia mitondra ny mpanjifa na mpikirakira fiara amin'ny toesaina manara-dalàna ahafahana ihany koa zany mitondra ny anjara biriky ny foibe fitsarana fiarakodia amin'ny fikarohana ny asa jiolahy mampiasa fiara misy osika. Paritaka manerina ny nosy io fitaovana ary informatisé io nahazo ny anjarany ny faritan'ny Fianarantsoa ary efa manomboka manao ny asany avy hatrany. Lafim-baovao hafa hiezaka ataon'ny mpitantana ankehitriny ny hamongotra ny halatra isan-karazany ao amin'ny alan'ny orinasa Fanalamanga. Midina manara-maso izany ny fotony ny tompon'andraikitra miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana. Xavier Tolotsoa, TVM Moramanga. Velarantany amin'ny hektara maro no simba noho ny halatra kitay menaka izay mitarika ny fahasimbany ny hazo kesika ao amin'ny orinasa Fanalamanga ka ezaka ataon'ny mpitantana ankehitriny ny hanafoana izany asa ratsy izany izay miteraka ny fahapotehan'ny ala. Mba hahatratrarana ny tanjona dia nanatanteraka fisafoana tampoka tamin'ny andro alina niaraka tamin'ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny kompanian'ny Gendarmerie pirenena eto Moramanga ny Italia Jeneraly. Vokany
kitay menaka misa 400 gony no indray sarona tao amin'ny commune Amboasary Gare ao anatin'ny faritra Voany ka olona misa 3 no voasambotra. Mandina io zany miteraka amin'ny fanimbana sy fangalarana ny ala mihitsy zany amin'ny ankapobeny. Inona moa ny zava-misy rehefa manao an'ilay mandina na ilay kitay menaka zany le olona dia mazava ho azy moa zany izy fa miditra tsokosoko any amin'ny alan'ny fanalamanga. Ary ny mandina koa zany miteraka ny dorotanety tsy azo ekena ny gaboraraka ohatran'izay. Tombony ho an'ny distrika Moramanga izao fiara-miasa amin'ny fanalamanga sy ny zandarmaria pirenena izao na amin'ny fanaraha-mason'ny ala na eo amin'ny fampandriana fahalemana ireo commune maro ao anatin'ny faritr'alan'ny orinasa. Sady fiara-miasa amin'ny fanalamanga le izy no fametrahana ihany koa fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny satria ny fidirana na ny famangiana na ny fisidiana ataon'ny zandary any amin'ny faritra misy ala regny dia efa manehoana ihany koa amin'ny olo ratsy hoe misy fitandrom-pilaminana, misy tompona andraikitra midina ty fotony ka mampitandrina azy ireo sahady. Nodorana avy hatrany ireo kitay menaka tsy ara-dalàna ary efa natolotra amin'ny fitsarana ireo olona voasambotra. Ankoatra ny fiara-miasa amin'ny mpitandro filaminana dia ezaka ataon'ny mpitantana ny manetsika ireo polisy na alan'ny orinasa izay miara-miasa amin'ny mponina any an-toerana amin'ny fiarovana ny ala amin'ny halatra sy ny toron-tanety. Eo amin'ny lafiny fampandrosoana nitsidika ny faritra Bongolava ny olona piahy ny faritra iny tamin'ity herinandro ity. Nanamarika izany ny fanomezana fiofanana amin'ny traikefa-pitantanana ho an'ny ben'ny tanàna rehetra tany an-toerana. Fa teo ihany koa ny fitokanana foto-drafitrasa. TVM Tsiroany Mandidy. Nidina ifotony nanaramaso sy napita ny traikefa amin'ny fitantanana hanajariana ireo foto-drafitrasa amin'ny fitondram-panjakana voapetraka taty amin'ny faritra ny loholon'i Madagasikara. Teo ihany koa ny tombanezaka tamin'ny zava-bita izay azo tsapaitanana toy ny abatoara manara-penitra izay sady mamatsy ny any an-drenivohitra, ny braon'ny polisy pirenena, ny kianja manara-penitra, ireo lalana natao pavé eto an-tampon-tanàna, ny maternité, ny EPP, ny CSP2 ary ny Simbendrano. Nahafahana sady mandrefy ny fahaizan'ny olona mankasitraka an'izany vina fampandrosoana ny fanatanterahana ny velorano 13 amin'ny alalan'ireo paikady isan-karazany apetraka ny filohan-drajoelona ao anatin'izany paikady fampandrosoana ny fametrahana ny gouvernoura fa mavelom-bolo zany satria miara-mentana makany amin'ny fanatanterahana ny velorano. No sy mivelorano ny filoham-pirenena dia mora tato amin'ny faritra no tonga ny fampandrosoana. Vonona izay mbola hiasa ary toy tsany ezaka tsany amin'ny fampandrosoana ny faritra. Na dia teo aza ny fahatanteran'ireo foto-drafitrasana joro aty anivon'ny faritra ireo dia mbola olana lehibe ho amin'ny fampiasana azy ireo ny tsy fisian'ny herinaratra ka nampanantena ny loholon'i Madagasikara fa efa mamolavola ny tetikasany amin'izany ny fitondram-panjakana. Fampiofanana ireo ben'ny tanàna amin'ny fitantanana sy ny tafa tamin'ny mpanao gazety no namarana ny loholona ny diany taty amin'ny faritra Bongolava. Maresaka ara-panatanjahantena fitsenana makotrika no nandraisany vahoaka ny Toliara ny Siteny Randriana Soloniaiko filohan'ny vondrona afrikanina eo amin'ny taranja judo ny andindin'izay avy hatrany. Tamin'ny fomba miavaka no nandraisany vahoaka ny Toliara ny solom-bavam-bahoaka Siteny Randriana Soloniaiko taoriana halany azy ho filohan'ny fikambanana judo eto Afrika. No stady filoha lefitry ny Fédération iraisam-pirenena ny judo. Ny fandraisana dia mahazanaka ny Toliara azy, mahatafapetraka azy amin'izay tory amboninahitra izay. Tamin'io no nanomezana azy tsodrano. Vision dia mazava ho azy ny fampitambarana ny Afrika satria raha mitaranja judo dia somary lavidavitra isika par rapport amin'ny kontinanta sasany zany. Dia fampitambarana ny kery rehetra zany afahana mirattrape an'izay retard nisy tamin'ny kontinanta ny Afrika zay. Betsaka ny opportunité misy ao anatin'izay satria ny mission dia mazava ho azy fa ny ampandroso judo Afrika. Ka raha mandroso judo Afrika dia mandroso koa judo malagasy. Mandroso ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Porofon'izany izao vokatra azon'ny malagasy izao. Mandeha ny sport eto Madagasikara, mandeha ny ezaka rehetra mahakasika an'izany fanatanjahantena zany
eto Madagasikara ankoatr'ireo infrastructure efa ataon'ny fitondram-panjakana dia hita koa fa misy ezaka avy amin'ny tsirairay ka atongavana amin'izany sehatra international zany ka pirofo mivaingana ny fisiany siteny androany ho vice-président ny fédération internationale sady mamey ihany koa ny Union africaine de judo aty Afrika izao reharehan'ny Tuliara fa reharehantsika malagasy rehetra mihitsiny koa izany toeram-boninahitra izany. Nandravaka ny lanonana ireo mpanakanto maro samihafa sy ny afomanga. Dia izay no manafody ny fampahalamba-bao tamin'ity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanarana ao an'izany hatramin'ny farany azadino ny fandarana lazaony marina amin'ny 7 ora alina iresana makasika ny Covid-19 variant Delta. Manome fotoana ho anao amin'ny Amaray koa veloma tompoko.